Vous la faites mère batigerite, mon juste mon arrogant pimenta.com, le cœur, il la fait Madagascar. Manantan n'a rien fait qu'on n'a ni vu de fichar en arrêt de manière en nous. Setti, t'es là, je vais faire un fond de nommé chez même, un syndicat de sarit Madagascar, à faire aux gens fit qu'on n'a ni zéro. Fouloan, faure une année terre ni zéro, il rentre dans la tasse, ma casque en fit à qui ni zéro, ni tout n'a de panzakan. Quand il y a une rite farinjan fit qui n'a ni zéro. Anisan'izany ny tompontsoa ny reto mpitsara ireto izay tokony ataon'ny fitondram-panjakana ny nanatanterahana azy. Ao ihany koa ny fanajanana ny fampiasana ny fitsarana ny fitaovana politika ary ny fitantanana ny fomba amin'ny toerana ny mpitsara sy ny sisa ny sisa. Raha tsy ahivina dia tsy voaela amin'ny misy fitokoana dia tian'ny fitsarana izay nataon'ireo mpirakitraharà ka nampitsoka tanteraka ny raharaham-pitsarana rehetra ka maro eran'ny veromaina kanefa manana raharaha dia tian'ny fitsarana amin'izao fanambanana fitokoana izao indray. Dia hita sahady miferina ireo vahoaka satria dia ho sahirina ireo manandraharaha ety amin'ny fitsarana ity. Ankoatr'izay moa, ny an'ireo mpirakitraharà izay tsy ho ela ihany koa dia hiroso amin'ny fitokoana izy ireo na tsy voahan'ny fanjakana ny fitakian'izy ireo. Tsapan'izany fa hisitra olana ny raharaham-pirenena ato ato no ireto fitakiana maro samihafa ireto. Kanefa ankila ny fitondram-panjakana dia manambara fa tsy manana tetibola hamaliana ny fitakian' ireto sampan-draharaha mitaky ny tompontsoany ireto. Ho hita miandalana eo ihany noho izany ny fivoaran'ny toe-draharaha.